Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Hamokatra ny asa niantsoana anao. Homban'Andriamanitra ary hitaona olona maro hiverina Aminy ianao olon'i Kristy. Araka ny voasoratra ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko faha-11 andininy faha-21 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary ny tanan'ny Tompo nomba azy ireo, ka maro no isan'izay nino sy niverina ho amin'ny Tompo. Hitohy izany, satria ho liana amin'ny fifandraisana aminy ianao. Araka ny voasoratra ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko faha-11, andininy fahatelo amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary rehefa tonga izy ka nahita ny fahasoavan'Andriamanitra, dia faly ka nananatra azy rehetra haharitra hiray amin'ny Tompo amin'ny fo minia fatratra. Mazotoa hiadana ianao satria tia mifankazatra aminy. Mivavaka isika. Ray ô, mitombo ny fahasahiako miasa ho Anao, satria mitombo ny fanomezan-toky omenao ahy. Misaotra Tompo ô, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!